Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe ndao ary. Ay, dia ohatr'izao foana no zava-misy. Ndao ary, fa ho mbola hoany zaho ka tsy hitsitsy. Hiaretako ihany aloha hatramin'izao, fa mbola ho hitanao ilay tena hahazo anao. Miala tsiny diany mialoha, fa raha tsy mahay dia hisy ho vaky loha. Ka aza henona tsara izay teneniko, dia ndao ary, fa mety tena ho poretiko. Manaova ihany ny zavatra tsy mety, ho avy aminao tampoka ny valiny sy ho vetivety. Ireo toe-tsaina manimba sy mankarary, dia tohizo hatrany moa, fa ho hitanao eo amin'izay ary. Tena tsy miraharaha sy tsy mivaky loha mihitsy. Ndao ary, fa raha izah aza mba ty intsony no mitampify. Tsy mba mety tonga saina ny rehetra ty efa malaina, amin'ny raha tsy mety atao. Koa ndao ary, fa mbola ho tsapanao. Efa hanenina ve vao hiova, sy efa mivaly le hoe ndao ary. Anatra mafy angamba no hampisosa amin'ny tranga tao rehetra izay tsy manjary. Tsisy ankoatra ny hoe ndao ary, rehefa tsy manaraka tenenina, nefa mba malahelo ny amin'izany, fa tsisy aza tao sy tsy hay afenina. Ny revo tsy ditra ratsy sy ireo izay tokony ho ajanona no mahatonga ny olona ho lava fantsy. Dia ndao ary tandremo sohofanina. Mizingizina ihany fa aza mety atao. Tsarovy fa ny rehetra miandry fiafaran'izao. Mba miova ihany fa tsy mahazarizary, no sady tadidio hatrany, fa manaraka atoriana ihany ilay hoe ndao ary. Ny nenina re tsy ao aloha, fa aoriana izy io no handatsa. Koa heno ihany ireo voalaza ary mifantoha, satria raha mbola araina ny hoe ndao ary, koa nefa izany vao maika ho lasa mavesa-danja. Mavesa-danja amin'ny tsy mety, mibantoerina ny ratsy ry retsy. Misy ihany io na amin'ny andro fety, ka hoy aho hoe dia ndao hatrany ary, ka mahareta fery. Mahareta fery tokoa ary, raha sanatria ka tena voa. Ny fihetsika jiabijiaby fahatany, izay hahatonga ny manontolo ho afa-po. Nosoratany izaho, Patrick, na hoe Kinga, ndao ary.